tsika zany a ny tenin'andriamanitra amin'izao fotoana izao. Alohan'ny andrenesantsika ny tenin'andriamanitra dia mamaky teny andiny soratra masina isika ao amin'ny Matio. Manasa antsika rehetra zany aka ny baiboliny dia ho ao amin'ny Matio, filazantsara amin'ny Matio Matio andininy toko fa 7 andiny fa 7 no vakintsika. Matthieu 28-18. Rehefa tonga amin'ny andin-tsoratra masina isika dia hovaky antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Matthieu toko fa 7 andiny fa 7 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy nanantona dia niteny taminy ka nanao hoe, efa nomenay ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety amin'ny tany. Amen. Tohizantsika ny vakiteny izay hita atao amin'ny Jaona toko fa 13 andininy 7 ka hatramin'ny 13 izay mivakitra izao amin'ny anaran'i Jesosy. Sady fantatry Jesosy koa fa ndray efa nanolotra ny zavatra rehetra eo an-tanany, ary Andriamanitra no ny aviany, sady Andriamanitra koa ny iverenany. Dia nitsangana niala teo am-pihinanana izy ka nametraka ny lambany ary naka lamba famaona ka nisikika ny sikrinany. Ary rehefa vita izany dia napidina rano tamin'ny tavy izy ka nanomboka nanasa ny tongotry ny mpianatra sy namoaka azy tamin'ny lamba famaona izay nisikinany. Dia onakeo amin'ny Simona Petera izy, fa hoy Petera tamin'ny tompoko, ianao va no anasa ny tongotro? Jesosy namalika nanao taminy hoe, izay ataoko dia tsy fantatrao ankehitriny, fa ho fantatrao rahatrizay. Fa hoy Petera taminy, sanatria, raha nasa ny tongotro ianao. Jesosy namaly azy hoe, raha tsy ho sasako ianao dia tsy manana anjara amiko. Dia hoy Simona Petera taminy, tompoko, tsy ny tongotro ihany ara fa ny tanako sy ny lohako koa. Fa hoy Jesosy taminy, izay efa nandro tsy mila ho sasana afa-tsy ny tongotra ihany, fa efa madio avokoa. Ary ianareo dia madio, nefa tsy ianareo rehetra. Fa fantany lefa madika azy, koa izany no ilazany hoe tsy madio avokoa ianareo rehetra. Amen. Eny azy rehefa mandre an'izany tenin'Andriamanitra no vakiana teo izay isika dia mahazava ny tenin'i Jesosy hoe ilay amresaka tamin'ny Petera izy, zay efa madio dia tsy diovina intsony. Maro nefa mbola mila ho diovina amintsika. Rehefa malala amin'ny tompo avy dia hita taratra avy hatrany hoe rehefa miresaka an'izany hoe ny efa madio, inona ny efa madio anatintsika, dia le efa nan'Andriamanitra izay nomen'Andriamanitra antsika fony isika vonino. Fa ny tenantsika kosa no mbola mila diovina. Amin'ny alalan'ny inona moa no anadiovana ny tenantsika? Manadio ny tenantsika dia ny tenin'Andriamanitra araka ny voalazany Efesianina toko 5:5 hoe ny rano fanadiovana dia ny teninao. Any amin'ny Jaona toko 7:7 ihany koa Jesosy dia nilaza hoe manamasinanay amin'ny teninao fahamarinana. Izany hoe le tenantsika sisa no mila diovina. Maninona moa no tenenako an'izany hoe tenantsika no mila diovina? Fa ny any anaty le fanahintsika efa fanan'Andriamanitra ny eo amin'ny mahatepoly aseanao, satria zaseanao anie trano arafitr'Andriamanitra. Araka voalazany Paoly any amin'ny Korinthiana voalohany toko 7:7 trano arafitr'Andriamanitra izaseanao. Zany trano arafitra zany tsy trano efa vita zany akory, fa trano mbola miainga any amin'ny fototra, miainga amin'ny rindrina, miainga any amin'ny tafo, any amin'ny finition. Satria ny base no efa vita, ny fototra no efa vita, araka ny voalazany any amin'ny Korinthiana voalohany toko 7:1 hoe tsy misy may fanorenana afa-tsy izay efa natao dia nataon'Andriamanitra, dia Jesosy Kristy tompo. Efa ao Jesosy, izay no ilazana hoe Andriamanitra ane
nahary atsika niaraka tamin'ny jesosy nanorona efesiana toko faharoa andiny fafolo de voaforona asany isika ozy ary voaforona niaraka amin'ny Kristy Jesosy mba ninona anao asa tsara sy andehanantsika eo aminy. Anao asa tsara ahoana nefa le tenantsika tia mbola tsy madio. Ary zay mahatongany hoe ny sitrapon'Andriamanitra ny ao anatinao baiko mifanamasina dia ianao izotra amin'ny lalana efa voasoritra, fa ny tenantsika dia mahatonga azy mbola mifanohitra ka ankatsy avitantsika ny zavatra zay tiatsika atao araky ny tenin'ny Paoly any Galatiana toko 5:7. Mifanohitra ozy izy ny fanasy ny nofo nefa tsy avitanareo zay zavatra tianareo atao, zany hoe izasy ianao tianao tsara, fa matetika le nofo manohitra dia ny ratsy foana no tanteraka. Paoly moa eto nataontsika karazana hoe modely, ary marina zany satria izy no niteny any amin'ny Korintiana 1:1 manahafay anareo tahaka ny anahafako any Kristy. I Paoly de niteny mihitsy fa hoe nisy zay tsara sitrako izy a ny tsy ataoko, fa zay ratsy sitrako no tanteraka eo amin'ny fiainako, ary zay no mahakingako koa satria maninona le ratsy mitoetra amin'ny nofoko izy. Ary tsika vakiny zany any amin'ny Romanina toko 7:7 ka hatramin'ny 20 any. Rehefa manalo amin'ny tompo, inona moa no takinamiko sy aminao amin'ny maha-olom-baovao atsika, satria inona voalaza ny tenin'ny Paoly ihany koa hoe 2 Korintiens 5:17 hoe raha misy tsy olona ao Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, efa lasa ny zavatra fanaontsika teo aloha, fa fanao vaovao zay natolotra Andriamanitra indray dia ny fandehanana fahitsiny. Ohatra ny teritreritra hoe zay no mampiavaka ny atao hoe lalàna sy ny ambany fahasoavana sy ny ambany lalàna. Ny ambany fahasoavana, ny ambany lalàna dia isika no miezaka atateraka ny zavatra rehetra mba ho mendrika ao anatrehan'Andriamanitra, fa ny ambany fahasoavana Andriamanitra rehefa niditra ao anatintsika ampandehanany atsika ao amin'ny lalana efa voasorona. Zany hoe zasy ianao napetraka Andriamanitra, tsaroantsika tsara, fa matetika zasy ianao mbola eto amin'izao fiainana izao, ary ny zava-doza dia ny fakatsika tahaka ny fomban'izao tontolo izao. Rehefa novana olom-baovao no tsy ho tanteraka mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra, satria taria amin'ny fanan'Andriamanitra isika, raha tsy manova aloha ny fotom-pisainana hoe za tia nefa olom-baovao, za tia nefa tsy za teo aloha intsony. Inona ny zavatra teo aloha zay momba antsika? Azonao vakiny zany any amin'ny Efesiana toko 4:2-7 any, fa iny isika ohatra izy nandeha araky ny fanaon'izao tontolo izao, araky ny fanjakana eny amin'ny rivotra, ary nandeha araky n'izay tany nofontsika sy ny saintsika. Ary aiza ny efarana ozy izy ho any amin'ny fahaverezana, ho ny zanaky ny tsy fanarahana zany. Zay ny isy atsika taloha, ary ny problema dia zao hoe ny fanahintsika no efa vaovao, fa ny nofontsika, ny sainantsika dia mbola isika teo aloha ihany. Ary io no ady ataontsika mandritry ny androm-pivelomantsika, dia mamono an'io tsikelikely mba tonga an'le fanan'Andriamanitra isandritra ameno antsika tanteraka araky ny sitrapon'Andriamanitra. Ny olona rehefa atao hoe feno ny fanahy masina dia maty tanteraka le momba ny fisainany sy momba ny nofony zany, fa le fanahy no miseho, iseho ny vokatry ny fanahy. Rehefa mijery tsika, rehefa mieritreritra an'izany hoe inona moa no takina amin'izany tenin'Andriamanitra rehetra zany, mila mamoa izasy ianao. Any amin'ny Jaona toko 7 any 9:9 dia milaza hoe mamoaza ny voa ny fibebahana. Rehefa mpanota ny olona anankiray dia mamoa ota, fa rehefa voadio kosa ny olona iray
dia tokony hamoa voan'le vokatry ny fibebahana. Raha mamaky isika any amin'ny Romanina toko fahaenina any, 7:20 ka hatramin'ny 2:20 any, dia hoe taloha izy tamin'alehanareo fahiny a, dia inona ny vokatra azonareo mahamenatra anareo ankehitriny satria fahafatesana no faran'izany. Ankehitriny kosa hoy izy voanareo satria efa maty tamin'ny ota, mpanompo ny ota ianareo taloha dia tonga mpanompon'Andriamanitra, dia ny farany fiainana mandrakizay. Zasy ianao zany atao hoe olom-baovao zany tsy manompo ota intsony. Dia an-tany tena ngambotsika indraindray hoe aiza kosa ngamo tsy efa hoe ny otantsika androany raha pitso raha afaka pitso efa voadio, satria ny raha ny Jesosy nikorina en permanence. Zao teteny aminao hoe ny mpivavaka rehefa nio diovina indre mandeha dia tsy misy fieritreretana amin'ny ota intsony. Hébreu 10:12 tapany B misy an'izany. Rehefa ny diovina indre mandeha mpivavaka dia tsy na fieritreretana ho an'ny ota intsony. Mety tsy lavaka ianao satria mbola miara mandeha amin'ny fanahan'Andriamanitra izay ao anatinao. Tsy lafaka ianao ohatran'ireny zazakely vao tantanana reny, indraindray izy mijery miaraka aminao lavitra fa tsy mijery ny eo ambany, dia tsy hitan'le vato na lavaka dia milatsaka izy, dia ny tanany ray na ny reny no sitina azy indray. Dia indraindray moa ny ankizy kely mety azy afady fa tsy nijery mety ny teny. Ary izay dia tavin'Andriamanitra amintsika hoe zasy ianao tokony hifona isan'andro amin'izay mety nahalavantsika, na tamin'ny fisainana io, na tamin'ny fomba fiteny io, na tamin'ny nalehantsika io, na tamin'ny kitehan'ny tanantsika io, satria ao an-dalana processus no mahatonga antsika ho amin'ny fahatanterahana. Tsy avy dia tanteraka ho azy zasy ianao rehefa nandray an'i Jesosy, fa ny fanahy no vaovao. Dia tsy midika koa zany hoe afaka manota satria eo ambany fahasoavana. Raha tsaroana tsara ny tantaran'ny le vehivavy tratrany jangajanga any amin'ny Jaona 9:1-5 izy dia milaza ny hoe rehefa tonga le mpanoran-dalàna le nilaza hoe ny tamin'ny andro Mosesy ahoana ny hevitra ao Jesosy, fa raha tamin'ny andron'ny Mosesy dia toraham-bato mandra-pahafatiny ny olona tratra mijangajanga, ka mba inona ny hevitra ao. Eto dia niona ny lalàna sy ny fahasoavana. Ny lalàna miteny hoe vonoy, satria tsy afaka marinina zany, tratra ny flagrance ny vazaha, dia tsy maintsy vonoina. Ny fahasoavana kosa Jesosy Kristy dia nilaza hoe za tsy manameloka anao, satria rehefa lasa reo mpanorandalàna sy fahasosaka mono azy ireo, rehefa nataon'i Jesosy hoe izay mbola tsy nanota taminareo ny kitorabato azy dia tsisy hita izy rehetra, haitsika tsara zany tantara zany. Dia Jesosy nanontany an'ilay vehivavy hoe aiza le nanameloka anao, dia hoe tsisy hitako tsony, tsisy eo tsony fa efa lasa daholo. Izaho koa Jesosy tsy manameloka anao. Fa manino izy no teny tsy manameloka anao, satria le faotana nataon'ilay vehivavy efa netiny. Fa kosa ny zavatra ny tenen'ny farany dia zavatra tsara be hoe mandehana fa amin'izao sisy zao aza maninona manota intsony. Ka hita dia sarika an'izaytsika hoe isika anie rehefa nentin'i Jesosy ny otintsika dia mbola ampitondra azy ota indray mandeha indray ve? Tsarovy tsara fa misy ny atao hoe ota tsy mahafaty sy ny ota mahafaty. Ny ota mahafaty izay mitondra anao any amin'ny elo. Ny tompo dia mazava tsara mihitsy lazain'i Paoly hoe raha mijery any amin'ny 2 Corinthiens 5:15-17 isika 14-15 plutôt, dia nilaza an'izao izy hoe maty nitondra ny otany rehetra izy, ary velona ho an'Andriamanitra. Tahaka izay koa isika rehefa maty tamin'ny ota dia velona ho an'izay maty ho antsika. Dia hiteny izy hoe efa maty niaraka tampoka ianao tamin'ny ota dia tokony ho velona tahaka azy ihany koa.
marina zany satria ny romanina toko fa 4:15 dia milaza hoe zay velona ozy izy tsika dia tsy velona ho an'ny tenantsika raha maty tsika dia ho an'ny tompo raha velona tsika dia ho an'ny tompo tsisy veliko azy zany hoe taratra aveo hoe ny tompo ve zany raha ohatra ianao ka mbola manota miezaka manota na hoe mbola le manota aloha dia misy hoe dikany dia ao anatin'ny leota verimberina mahafinaritra anao izy dia ataonao foana satria manina roatra ny fahatsoram-pon'Andriamanitra. Dia hiteny ny soratra masina hoe raha ny tenantsika aveo izy hita fampanota moa ave mpanompo ny ota ary Kristia. Galatiana 2:5 ngamba misy an'izay. Izasy ianao rehefa afaka tamin'ny ota rehefa maty tamin'ny ota. Romanina 4:2-7 dia zay efa maty dia afaka tamin'ny ota. Ka rehefa dinihana hoe mbola tsy tena maty ve zany isika satria le mibaika antsika mbola le voalaza ny Efesiana 2:2-7 ihany le fanahany fanaratsy any amin'ny rivotra no mibaiky ny olona mahatonga ny zanaky ny tsy fanarahana satria tsy manana n'Andriamanitra ao anatiny izy. Fa rehefa nanana n'Andriamanitra ao anatintsika isika rehefa natao tempoliny dia ny fanan'Andriamanitra amin'izay no mibaika antsika. Ka eo ny problema hoe afaka mbola manota ary ve isika. Dia ny naverika teo ny Hebreo 10:2 rehefa ny dioviny indray mandeha dia tsy asiana fieritreretana ho an'ny ota intsony satria maninona 1 Jean 3:7-9 dia milaza hoe izay manota dia ahoana avy amin'ny devoly. Aza vela misy amitaka anareo fa zay manao marina ozy izy marina tahaka azy fa zay manota kosa dia avy amin'ny devoly satria ny devoly no efa mpanota atsy ny ela. Dia ny farany hoe dia milaza hoe ny zanak'Andriamanitra no tsy manota, zay naterak'Andriamanitra no tsy manota satria maninona ny vo anatiny tsy mahay manota. Le fanamasina tsy mahay manota, le fanamasina no mitondra antsika foana amin'ny lalana marina araka ny voalazan'ny Jaona any amin'ny araka voalazan'ny Jesosy any amin'ny Jaona 5:17 any hoe le fanahy no mitondra antsika amin'ny lalana marina rehetra. Tsy mitondra anao any amin'ny lalany faotana izy tsy mitondra anao any amin'ny lalany zay mahavery anao izy fa mitondra anao any amin'ny lalan'ny fahamarinana. Rehefa malala amin'ny tompo mazava zany fa tahaky ny teny amin'ny filazain'ny Jaona mpanao batisa le any amin'ny Jaona 1:7 any amin'ny Matthieu 7:7 hoe mamoaza voan'ny fibebahana. Zany hoe ny olona anankiray rehefa nibebaka ataoko angamba hoe ny voany tokony ho voa amin'ny fahamasinana fa tsy tokony ho voany fahotana ihany ny voaka ao aminy satria vine ao anatiny efa voajanahary ao anatiny le tsy te-hanota. Io zany le mahatonga ny Paoly milaza hoe aza manaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao fa miovana ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra any amin'ny Romanina 12:2 rehefa mandingitsika misy tantara kely anankiray hoe nikadratraka rehefa mahita an'ireny Nestlé ireny dia matetika ianao mahita fatina gadradraka ao anatiny ao. Rainy maty tao tamin'ny voalohany fa rehefa maraina ianao mety ho folony ao anatiny ao satria tsy misy saina izy. Fatany fotsiny hoe le hanina tsara na dia efa hitanareo ireo namana fa efa misy tsy metsika fa fatesana dia mbola miroboka ao ihany izy. Mamy tokoa le Nestlé rehefa mitondra fahafatesana ho azy. Mamy ihany koa ny fahotana kanefa mitondra fahaverezana ho an'ny fanahintsika. Zay le miova ny fanavaozana ny saina. Rehefa nahazo fanavaozana ny saina zany ny olona anankiray satria efa nanombo ny toetra taloha sy ny filany araka ny voalazan'ny Romanina 5:5 hoe efa nombohany niaraka taminy teo amin'ny hazo fijaliana novoata sy ny fisainana rehetra.
tokony ahaka ny toetra vaovao tafio ny toetra vaovao zay araka an'Andriamanitra. Tsika eto amin'izao tontolo izao a marina ny fomba ny iainantsika hatramin'ny mbola tsy nandraisana an' Jesosy dia nanaraka ny fomba an'izao tontolo izao. Ny zavatra tsapa tokoa manko dia hoe mora kokoa makatahaka an'izao tontolo izao no makatahaka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Paoly nanamafy tsara hoe manahafa ianareo tahaka ny nahafaka ny Kristy araka ny voalazantsika teo ilay Korintiana voalohany 12:1. Kanefa moramora kokoa izy makatahaka azy tontolo izao. Aka ohatra asa raha mandinika ianao safady fa ny olona rehefa misy ny atao hoe vedety mpanao baolina andeha raisiko ohatra satria ny fantatry ny be sy ny maro. Le mpanao baolina mahay baolina eny ambony terrain na vaty baolina be dehibe izy dia ny olona rehetra ny fanina sy ny mpijery azy tsy afaka iaraka amin'ny eny ambony terrain na lavitra ny tanàna na iza misy an'ilay toerana dia ny sisa azony atao dia hitovy amin'iny vedety iny. Ankana ny volony efa tsisy tsony eto a dia eto atao misavovona be hita zao hoe tsy manendrika ny tena dia hoe zay tsinona le lamodin'le izy ka zay tsinona le rehefa tsy manaraka an'izay anao dotrany efa hoe tary ery dia lasa any ka manao daholo amin'izao fotoana izao moa dia mahavariana mihitsy ianao voaka any amin'ny arabe fa ohatra lasa damopra daholo ny olona rehetra. Inona tiako tenenina an'izany? Lasa na tanora kely ara dia efa feno volom-bava be daholo satria zay dia lamody. Mora ho makatahaka fa ho an'ny kristianina sarotra ho an'ny kristianina makatahaka any Paoly satria be dehibe ny zavatra mila ahitsana, be dehibe ny zavatra mila afoy. Dia aleo aloha makamaka kely eny amin'ny sisiny any a na dia kristianina aran-tena nefa zao a manome fotoana ny tompo. Misy fotoana zay iverenany ka mandra-pahatonga azy ve ho tratrantsika hoe mifahalehibiazana ara-panasa le zaza ara-panahy foana le mila tantanana dia minjera dia mipona dia miverimberina eo foana tsarovy tsara. Fa raha ohatra ve izasy ianao betsaka mantsy ny olona ny ota rehetra dia afaka atao avo velaheloka foana satria ny raha ny Jesosy any efa maty no otantsika Andriamanitra koa tsy mijery an'izany fa ny fantany hoe Jesosy velonantsika marina zany. Voalaza Korintiana voalohany 2:3 dia hoe Jesosy Kristy no famarinana sy famasinana ho anareo. Fa hoy aho mantsy aminao hoe le tenantsika ho mbola andalana amin'ny atao hoe fataterahana ary tsy tanteraka raha tsy mipotra Jesosy araka voalaza Korintiana voalohany. Satria Korintiana voalohany 5:15 no fa mandaty sy mandova ny fanjakan'ny lanitra fa mbola ovany izy io any amin'ny 17:50 ka hatramin'ny 2:50 1 Corinthiens 15:52-53 dia hoe amin'ny indray mpimaso dia amin'ny feony araka andreny dia ovana le tena tsikitry io le fahaterahana fahatelo io. Fa ianao ve raha efa nidioviny efa olom-baovao dia mino aho hoe ianao ve dia ino an'izany ve ianao ve mbola vita ndeha ataoko hoe mpitsangajanga zany zahay mpitsangajanga ianao mbola tsy nanana ny tompo tao anatytsika dia navita nankalabady navita nankalabadin'olona navita nijangajangana dia efa nanambady azy dia rehefa nandray an'ny tompo efa novana ny fotom-pisainana dia mbola vita ve dia mety teny angamba ny sasany hoe ka io ane voavela heloka foana satria le fampianarana hoe ny heloka maly efa voadio ny heloka androany voadio ny heloka pitra mbola voadio satria mirotsaka en permanence ny mikorina en permanence ny rahan'i Jesosy. Zao nefany andeha jangajanga zany ohatra any anaty tomobila mitondra le vehivavy a dia mbola tsy tonga saina ihany hoe inona ary dia ataoko. Tonga amina hotely na trano vao anankiray a mandovola eo mbola tsy tonga saina izy ary ty miaraka amiko ty. Miditra ao anatin'ny chambre mbola afaka mieritreritra tsara hoe oka re hijanona ka tohatra manota zany
fa alao mihitsy aloha vita l izy dia hibebaka aory ny ten'andriamanitra milaza any amin'ny Hébreux toko fa 10:4 ka hatramin'ny fa 7 dia milaza hoe raha miny manota isika nefa efa nalala tsara ny famarinana dia tsy misy fibebahana azo atao itsony satria ahoana fa andrasana matahotra amin'ny fitsarana no miandry inona ny anton'izany le saiky mihitsy miny manota hoe manala pataloha koa dia mbola tsy tonga saina inona ary ty ataoko ty fa ny zavatra ao tsaiky de hoe alolo fa tsy tompony tena koa ianao amin'io efa mandray mifanahy masina ianao amin'io efa hoe zanak'andriamanitra ianao amin'io efa mitondra fiangonana ianao amin'io efa mitondra efa diakona efa mpiandry dia mbola alolo fa rehefa aveo andohalika be hoe tsy avelany ihany aza mamita tena ry havana tadity tsara fa tempolin'andriamanitra ianao ahoana ozy ny tenin'ny Paoly Korinthiana voalohany toko 7:7 raha misy manimba ny tempolin'andriamanitra dia hotsimban'andriamanitra ihany koa izy satria fitsangajangana dia ny ota rehetra dia inivelan'ny olona fa ny fitsangajangana dia ahoana miantra amin'ny tenany tsy te fotsiny amin'ny fitsangajangana no tsy azo atao fa le raisory le hoe mivoa anatinao tsy mahay manota ka raha toy ianao ka mbola milalaota dia atao ve tsy ao zany le voa le mamohan'le vo tsy tia ota fa mbola le fanahy tia ota ny ao anatitsika amarana toroteny ty tenanao androany hoe rehefa malalo amin'ny tompo fotoana zao amahanao ny zavatra rehetra zay tokony ahitsinao satria zasa ianao dia tokony anana vomendrika ny fibebahana mba hahatonga antsika homendrika ihany koa tsisy petina amin'ny fanao zao tontolo zao araka voalazany Efesiana toko fa 10:7 hoe ho avy izy akany tempoly izasa ianao zany tsisy fiketronana ary tsy misy petenana tsisy petina tsisy fiketronana ary tsisy petina ohatra mahavaliana ihany le izy hoe fa ga moa tsy Andriamanitra nefa miasa ahatonga antsika ho tanteraka araka voalazany Korinthiana voalohany toko 1:7 hoe mahatoky Andriamanitra zay nahatonga fihetsonanareo fa izy ihany no manefa ny zavatra rehetra marina zany ary mahatoky ihany koa le tenin'ny Paoly any amin'ny Filipiana toko 1:5 hoe mahatoky ahozy izy fa zay nanomboka asa tsara ao anatinareo ny hatanteraka an'izany mandrapiavin'ny tompo le izy anie le asany tsara le ataony fa niriny satria fa ny voasoritra fa le isika no manday le fanohitra ositsika ny nofo sy ny fanahy dia mahatonga ny ray mitarika atsika ho an'izao ho an'ny fahaverezana ny ray kosa mitarika atsika ho any amin'ny fiainana raha ny fanahy mandehana amin'ny fanahy ozy izy dia tsy ateriteraka ny asan'ny nofo ianareo araka voalazan'ny Galatiana toko 5:9 mandehana araka ny fanahy satria ny araka ny fanahy no zay no sitrapon'Andriamanitra ho atsika dia mbola nyteny ihany ny tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra anie no miasa ao anatsika satria araka le voalazantsika telo hoe Galatiana 5:24 hoe zay ao Kristy dia efa nanombo ny filany sy ny faniriny teo amin'ny azo fijaliana noho izany zany le faniriko sy ny filako efa voaombo dia filany izy indray sisa no sy ny faniriny izy no tokony anjaka eo amiko Filipiana toko 2:7 dia Andriamanitra no miasa ao anatinareo atateraka ny faniriny sy ny filany zay le izy efa niaraka nomboana tamin'ny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana fa ny an'Andriamanitra zay mitoetra tao amiko amin'ny alalan'ny fanahiny no tarika araka ny sitrapon'Andriamanitra fa le nofoko ny tsy manaiky osytsika araka voalazan'ny Paoly teo foana Paoly lazan'ny Romanina toko 7 fa kitateraka ny Romanina toko 7 manomboka amin'ny 7:10 vakino hatramin'ny farany fitanao tsara hoe ny Paoly tena resy lahatra mihitsy le nofo ty mihitsy ny tena pozina satria le nofo ty le misy le 5 sens
io no jonoany satana ny eva rehefa nametrany an'le rehefa atao amin'le sahany tena nisy an'le voankazo andriamanitra mitena za mihinana satana indray miteny hoe raha mahafantatra ty ianao dia ny zavatra niatakeny azy dia niresaka 5 sens jery masony ohatra ny tsara tokoa izy zany dia mbola 5 sens enina hoe raha mihinana moa zao osy le saina tena mety ho tsara tokoa io mampitehinana dia ametraka an'le 5 sens nibahana ao anatin'ny very tanteraka zany ny ataontsika hoe désarmé tanteraka satria tia hanandrana ohatr'izay koa manjo antsika misy zavatra apetraky ny satana isan'andro raha mieritreritra ianao hoe efa vita teo satana efa resy marina efa resy satana araky ny Hébreu 2:7 efa resy tokoa izy fa tsy midika zany hoe maty izy fa miaraka amintsika ety izy satria izy no nroahana tia tany araky ny apokalypsy 2:12 lozao anareo tany fahiny nazery aminareo ny devoly sy ny firongina amin'ny fahatezerana lehibe hitezitra izy valifaty amin'Andriamanitra dia ianao sy lasibatra ianao izay milazanao zanak'Andriamanitra nanomboka tamin'i Jesosy zany Jesosy izay nilaza raha zanak'Andriamanitra tokoa ianao nanaovany defia dia zasy ianao koa taonteny satria tsika tokony tsy ho taitra satria sy karazana fizahatoetra misy fakapanahy rehefa fakapanahy zay dia tsy avy amin'Andriamanitra fa avy amin'ny devoly satria zay voalazan'ny Jakoba 1:7 raha misy ilay mpanahy tsy Andriamanitra maka fanahy fa devoly no maka fanahy ka tsika dia eo anjaratsika zay fa tsy hoe ataontsika foana ny zavatra ataontsika dia hoe Andriamanitra mamelatsika foana fa tsika miaro zay rehetrarehetra nateraka Andriamanitra no miaro ny tenany araka nyvolazany 1 Jean 5 firy izy iny ianao afaka mijeran'izay koa 1 Jean 5 dia ambanimbany ao miteny hoe ny nateraka Andriamanitra tsy manotozy izy ary ny tenany miaro ny tenany na ny ratsy arozy izy tsy manatona azy satria miaro ny tenany izy mila miaro izy asainao mila miaro dia zay zany no fampahirezana ataontsika androany hoe mahireza ianao satria efa avy ny tompo alavelo ny zavatra atsy rehetra voninahitra ao an'Andriamanitra misaotra anao zay Andriamanitra satria isan'andro ianao dia miteny aminay ary na inona ny inona tsy nahatateraka anay teo anatrehanao na hatramin'ny kely indrindra araky ny veranay azy ary dia fonana aminao ampanginy tanteraka ny feo zay avy amin'ny nofonay fa aoka ny fanahinao hatramin'ny taritarana anay ho voninahitry ny anaranao amin'ny anaranao Jesosy amen.